Manatra ny araba tomboko lasy tomboko vavy tonga soa eto amin'ny 19:50 manasanao izay tsy hisaraka aminay hatramin'ny farany antotranao avy hatrany aloha ireo lohateny. Ny safito ireo olona voasambotra voasaringotra tamin'ny famonoana ny ampanjakany Zavosoro anisan'ireo voasambotra izay anaovana fanadihadiana ny ben'ny tanànan'ny komin'ny Vato any amin'ny distrikany Farafangana. Anerin'ny fanjakana hitady vahaolana ny mpitatitra manoloana ny fiakaran'ny Viditsolika mandrangaranga ny fampiakarana ny sarandalana mantsy ireo mpitatitra amin'ny zotra nasionaly. Nandray ny asa ny filoha koreana Tatsimo vaovao naneho ny fianianany teo anatrehan'ny vahoaka ny tenany androany. Anisan'ny andrandran'ny vahoaka koreana Tatsimo fatratra amin'izao fiovam-pitantarana izao ny havanan'izy ireo amin'ny koreana tavaratra izay tsy nifankahazo antaonany maro. Ny raratany Farafangana no antsika isantarana ny fampalam-baovao amin'ny ety alina ity. Tafakatra fito ny isan'ireo voasambotra hatramin'ny androany. Olona izay voasaringotra tamin'ny famonoana ny ampanjaka iray tao Evato any amin'ny distrikany Farafangana ary anisan'izany ny ben'ny tanàna Vohilengo. Nitatra mantsy ity rara ankehitriny tahorin'ny alahady ny sehoan'ity tranga ity. Bitaka amin'ny manam-pahefana ny toerana ny fianakavian'ilay ampanjaka ny aran'ny famonoana mba isamborana ireo rehetra izay nandray anjara tamin'izany. Anjatony anefa ireo olona izay nitaky ny famonoana ny ampanjaka izay nirohitra tany amin'ny biraon'ny mpitandro ny filaminana. Fanadihadiany Nardin Andrea Tsarafara. Miisa fito ny efa voasambotra treto taorian'ny famonoana natao tamin'ny ampanjaka Zavosoro iray tao amin'ny komina Evato, distrikan'ny Farafangana ny tranga tamin'ny alahady lasa teo ary anisan'izany ny ben'ny tanànan'ny Vohilengo. Raha ny fantatra dia isan'ireo olona nitondra antsy famaky ka nisintona ny ampanjaka ity tao amin'ny poste avancé tany an-toerana ireto olona ireto. Raha ny tatitra avy amin'ny mpitandron'ny filaminana ihany dia tsy mijanona treo ny fanadihadiana fa mbola mitohy. Raha tsy ahivona ny zavan'ny tranga dia nisy ny fanafiana ny tranga tamina trano iray tao amin'ny komina ambanivohitra Vohilengo tamin'ny voalohan'ny volana May lasa teo 15 kilometatra miala amin'io faritra misy ny ampanjaka io. Very tamin'izany ny basin'ny ity ben'ny tanàna ity niaraka tamin'ny entana sasany tao an-trano sy ny vola tapitrisany. Rehefa nandeha ny feo taty aoriana dia nisy ny nalainambavany ary nanondro ny ampanjakan'ny Zavosoro izay voatery tsy maintsy notanan'ny mpitandron'ny filaminana tany an-toerana natao famitorana. Nandeha nefa ny feo fa nampandosiran'ny mpitandron'ny filaminana tany an-toerana ity ampanjaka ity ka nitarika olona teo amin'ny 300 mahery teo io ben'ny tanàna io nankeny amin'ny biraon'ny zandary nitaky an'ilay ampanjaka. Niakatra ny hafanana ka tsy voatanan'ireo zandary intsony ny atezeran'ny mponina ka dia noraisipotsiny ilay ampanjaka. Efa milamina kosa ny toetra raha ny toerana amin'izao raha ny fampitam-baovao ihany na izany ao amin'ny komina Evato nisy an'ilay ampanjaka na ihany koa ao amin'ny komina Vohilengo nisy an'ilay ben'ny tanàna. Nisy ny fivorian'ny OMC tany amin'ny faritra Atsimo Atsinanana ny arahana tamin'ny solon-tena ampanjakana sy ireo ampanjaka ny toerana sy ny fokon'olona ary ny fianakavian'ilay ampanjaka maty izay nitaky ny anaovana fanadihadiana. Fa tsy nandany fanomezana ny fiara tsy mataho-dalana ho an'ireo solombavambahoaka amin'izao adevitra mandeha ny anivon'ny anteny meram-pirenena izao ny filohan'ity androm-panjakana ity. Raha ny anteny an-toerana mantsy dia nohy efa nisy tamin'ireo deputé no nahazo fiara mba ho tambiny ho azy ireo. Ity resaka fiara tsy mataho-dalana ity izay efa nanaovan'ireo solombavambahoaka fitakiana isaky ny misy fotoam-pivoriana ary izao nipotra izao indray izany noho ny resaka fitsipapitokisana ny gouvernement. Emile Andrianatenaina no mitatitry ny antsiprizay. Ny alohan'ny fanombohana izao fivoriana ara-potoana voalohany ho an'ny fahefana mpanao lalàna eto amintsika izao dia efa voaresaka matetika ny hoe ho fitsipaham-pitokisana ny governemanta. Fitsipaham-pitokisana izay voalaza fa noho ny tsy fitondran'ny governemanta vahaolana maharitra eo anatrehan'ireo olana sosialy eto amin'ny firenena raha tsy ilaza fa tsy ny fiakaran'ny vidim-piainana. Mbola tsy miseho tanteraka nefa hatreto ireo solombavambahoaka miandany amin'ity resaka fitsipaham-pitokisana ny governemanta ity. Amin'ny fotoana sy ora zay tenenantsika zao dia tsy misy an'izany resaka motion de censure zany ato amin'ny anteny meram-pirenena. Dia mazava ho azy fa mbola tsy naharay an'izany ny bureau maharitsy anteny meram-pirenena fa araka ny fahafantarako azy hoe ianareo mpanao gazety no manana reny loharanom-baovao ka zaho ary niseka ametraka ny fanontaniana aminareo mba aiza reny no ahitanareo an'izany zavatra zany dia mba lazao anay fa manjary tompotrano miono zay ato amin'ny anteny meram-pirenena mahakasika izay zavatra zany. Amin'izao fotoana izao dia saika efa mamondrona hery avokoa ireo solombavambahoaka mitovy foronana arak'hevitra toy ny mitovy vondrona parlementaire na koa mitovy faritanina halanina.
mandeha ihany koa ny fifandresen-dahatra samihafa. No io resaka fitsipaham-pitokisana ny governemanta io dia mahazo laky ety amin'ny antenimera-pirenena ihany koa ny momba indray ny fiara tsy mataho-dalana. Ny fanomezana fiara tsy mataho-dalana ireo solombavambahoaka izay no amafisiny ny filohan'ny antenimera-pirenena fa tena ilain'ireo depute amin'ny fanatanterahana ny asan'izy ireo. Ny resaka 4x4 io arak'ilay fivolazana eo ambenombieny dia fitaovana izay ampiasain'ny solombavambahoaka any amin'ny circonscription na farim-piadidina izay nahavoafidy azy anatanterahany asa anaovana tatitra any amin'ny vahoaka atao ambulance na fitondrana ny olona marary na ihany koa amin'ny asa eo amin'ny andavanandro satria amin'ny toerana eto amintsika Madagasikara zany nohony tsy dia fahampiny eo amin'ny lafiny fotodrafitrasa indrindra ny lalana dia ireny fiara tsy mataho-dalan-dratsy ireny no fitaovana izay nampiasaina hatrizay. Raha ampitso no anapahan'ireo solombavambahoaka ny lahadinika amin'ny alalan'ny fivoriana azon'ny besiny maro hatrehina. Eo amin'izay resaka izay hatrany tsy tokony fantokamina olona iray ny adevitra raha ny fanazavan'ny praiministra manoloana ny resaka fampiatoana azy amin'ny asany izay resaka mandeha eny amin'ny antenimera-pirenena amin'izao fotoana izao. Ho azy dia ny fotoanan'ny asa izao ary efa miroso amin'izany ny gouvernemanta raha ny fanazavany hatrany. Ho azy mbola lahara-pahamehana ny hitondrana ny asa amin'ny fampandrosoana ho an'ny firenena. Fanampanazavana. Aleo antanina ny solombavambahoaka za tsy afaka mamaly an'izany satria tsy zany manao azy fa aleo angambany be ny solombavambahoaka antanina an'izany fa za zany zavatra tenena amintsika dia zao hoe miasa foana zay zany misy ary aza focalisena amin'ny olona anankiray ny adi-hevitra zay foana ny problème atsika eto Madagasikara ny prime ministre sy ny gouvernemanta miasa amin'ny fotoana maheo azy rehefa tsy ohatrony izy manao zavatra hafa aza dino fampiasam-panjakana ambony ny prime ministre tsy very asa zany fa afaka manao zavatra azony atao ka zay ny tiako tenena hoe aza mba misy focaliser amin'ny olona anankiray tsika fa miasa foana tsika miasa trany ary isorako ianareo androany mba hivoy zay lafiny fampandrosoana zay mizavatra atao zany. Isan'ireo lasibatra voalohany amin'ny fiakaran'ny vidin-tsolika ny mpitatitra amin'ny zotra nasionaly sy rezionaly. Izy ireo izay tsy mba misitraka fanampiana fanetsemana vidin-tsolika na compensation avy amin'ny fanjakana na dia hianjadian'ny olona ny fitaterana azy amin'izao fotoana izao. Manoloana ity fiakaran'ny vidin-tsolika hotely 103 ariary isaky ny litatra ity kosa dia mikasany hampiakatra sarandalana ny zotra nasionaly sy rezionaly. Ankoatra ny vidin-tsolika mantsy dia mbola maro ny olana mitambesatra amin'ny mpitatitra eo amin'ny ara-pitaovana. Mbola tsy voafaritra nefa ny fotoana ampiarana izany fa miankina amin'ny fivoriana eo amin'ireo mpitatitra sy ny kooperativa no hanapahana izany raha ny fanazavan'ny filohan'ny fikambanan'ny mpitatitra malagasy na Astram. Mafisiko ihany fa efa feno fepetra raha ty amin'ny resaka vidina solika no jerena araky ny barème manapetraky ny fivoriam-be kanefa tsy ny vidina solika ihany no tokony raha feno amin'ny fepetra fa iaraha malala koa fiakatra fidanga ny vidiny kotrakotra fanolo amin'ny ireo fitaovana ampiasainay eo koa ny etra zay niakatra eo koa ny ataontsika hoe ny fanaovana ny fitsarana fiara zany na eny amin'ny visite teknika misy fiakarana zany rehetra zany na lalana ratsy ara dia tokony ametrahana an'izay ataontsika hoe fampiakarana misarandalana zay ka zay no mafisiko hoe raha ny fepetra dia tokony fa hiakatra kanefa fotoana ave zao tokony fampiakarana azy sa mbola tsy fotoana any amin'ny mpitatitra ny fivorian'ny mpitatitra no manapaka an'izany. Eo amin'ny 20 isanjato eo amin'ny ankapobeny fampiakarana sarandalana no tapahan'ireo kooperativa farany ary mbola tsy fantatra ny amin'ny ity indray mitoraka ity. Fampiakarana sarandalana izay tsy azo hitovirana intsony satria mbola lavitrezaka ny ahafahan'ny fanjakana mamaha ny olan'izy ireo. Nangatahan'ireo mpitatitra amin'ny zotra nasionaly ohatra ny fampianana ny etra takina amin'izy ireo. Eo ihany koa ny fananganana toerana ahafahan'izy ireo mividy mora ny kojakoja fampiasa amin'ny fiara. Lafa mavoafa kosa indray efa mandeha ny fanadihadiana rehetra amin'izao anafanganana ny raharapitsaran'ny Fernand Selo izay nahiditra ponjavonjy maika ny alatsinainy teo ao Iosy momba ny taratasy-mbola izay isan'ireo raha ny ampangana azy dia mifanipaka ny hevitra eo amin'ny mpitory sy ny mpisolo vava. Ity farany izay nilaza fa nisy ny tranga tsy ara-dalàna niseho tany an-toerany Naridaina Andria Tsarafara mitatitra ny vaovao. Ankoatran'ireo raharaha roa izay nampidirana ny mpanao gazety ny radio Jupiter ao andohan'ny lakaka Fernand Selo ao amin'ny fonjan'ny Iosy Onjomaika tamin'ny alatsinainy teo
dia mbola misy raharaha dimy hafa ihany koa miandry azy amin'izao fotoana izao raha ny nambarany ny fitsarana ao iosy. Ny roa amin'ireo raharaha dimy ireo dia fitoriana avy amin'ny Fernand Sello izay tsy mbola nikotihana aloha ireo raharaha ireo hatreto raha toka ny telo mitory azy. Momba n'ilay raharaha taratasym-bola mitentina 4 tapitrisa ariary izay antony nampidirana ponja azy dia mizarazara be ny hevitra eo amin'ny mpitory sy ny mpiaro satria ny mpitory izay nahitana ny niry mahery-lahy dia nilaza fa alatra ny nataon'ny Fernand Sello ary efa tamin'ny volana desambra taona 2024 no nametraka ny fitoriana izy ireo. Raha efa tamin'ny 2015 dia efa nisy resaka seky zany tsy hita tamin'izay fotoana izay dia taty aoriana satria sekina sosety moa izy io dia taty aoriana fantatra hoe izy nitosian'ilay seky tany amin'ny banque zany dia nanontaniako teneniko izy hoe avereno ilay seky avereno ilay volan'ilay seky satria efa nitosianao ilay seky dia nandamo izy hoe tsisy nakan'izany sekiny zany fa ataovy izay ataonao dia nitapahany telefôny. Ny mpisolo vava avy amin'ny toriana dia nahita hevitra tsy mitombina tao anatin'izay fitoriana momba ny fahaverezan'ity taratasym-bola ity. Misy ny fifanoherana araka-hevitra eo amin'ny rotonta izay nilazany fa nisy ny zavatra tsy ara-dalàna nataon'ny mpitory. Amin'ny mahavoaka ahy hitako hoe tsy ara-dalàna. Ny antony dia izao. Versailles hono tamin'ny 6 septembre 2015 misy lalàna neneny resaka banque sy olona mpametra-bola ao amin'ny banque. Very ny sekiny fa tsisy déclaration de perte. Very ny sekiny fa tsy nanao opposition au paiement izy dans le délai légal. Dia io chèque io nefa ny tanany nanome azy any Sello ary io chèque io tsy ho an'ny Sello koa aza le vola fa fond de propagande ho an'ny nono. Ny rano Sello maka espèce ianao any amin'ny niry mahery-lahy fotoana ny sorano tonga ny teny niry tsisy espèce amiko fa ty le chèque. Zay ny natonga ny Sello nitondra ny eo ny Fianarantsoa mba asehon'le olona izay bénéficiaire an'le chèque aloha dia ho tosena ny Fianarantsoa miara-mahalala angamba ataoko hoe ny olona Madagasikara hoe valeur de 4 millions d'ariary zany tsy tonga dia paye an'izany mihitsy ny banque fa tsy maintsy maka accord avy ary amin'le tompony compte izy dia maka avis hoe ahoana aloha ve ty vola ty. Nanazava ihany koa ny mpisolo vava fa mety hisy ny fifandraisany ny fisamborana ny Fernand Sello sy ny fanehoan-kevitra nataony tamina fahitalavitra iray. Nanazava ny nitoniany ny fampanohavana tao iosy fa noho ny tsy fahitana ny Fernand Sello tao anatin'izay fotoana izay no nahatonga ny fisamborana ny ato ary ankilany dia nisy ny fitarainana azo avy amin'ny mpitory. Fotoana Fernand Sello tsy tatsony dia nijanona teo moa zany le soit transmis tavela pendant tany amin'ny Capuchin. Dia tatoriana mitabataba le mpitory fa Fernand Sello nitanjareo partout monsieur télé presse et tout fa fitsarana tsy manao ny asany. Dia nanatona ny Capuchin hoe jereo zany raha misy ahafahana manao an'lay tavela satria mitabataba le olona hoe tsy ataontsika ny dossier tsy manao le fitsarana nefa io izy hita io. Dia nandeha ny Capuchin ny exécuté an'io soit transmis io ny procédure rehetra ty ara-dalàna. Lainga felo zareo nahazo extension de compétence zareo nivize ny tribunal première instance ny Tananarivo dia niagirana zareo nakazy dia nahazo azy dia nentinidina taty iosy tonga teto Fernand Sello dia tsy salama ohatra ny reradreraka izy dia nakana dokotera anakiroa nijery azy dia niteny dokotera tamin'izay hoe reraka izy tsy nisakafo fa aleo mena soin dia nimena soin izy. Mbola mandeha kosa amin'izao fotoan'izao ny fanangonana ny taratasy rehetra ahafahana maka fahafahana vonjy-maika ho an'ny Fernand Sello raha nambarany ny mpisolo vava azy toy ny fanangonana ny taratasy avy amin'ny banque nangalana ny vola izay mbola misy ny olana amin'izao fotoan'izao sy ny famerenana ny findain'ny Fernand Sello. Fa ampitombona ny vola omenan'ny commune tsirairay ahafahany manatanteraka ny asa fampandrosoana ao aminy. Tsy misy afa-tsy ny olon'ny commune ihany mantsy no mahita izay mety ny lahara-pahamehana ho amin'ny vahoaka ao aminy. Amin'izao fotoana izao misy ny teti-bola natokany banky iraisam-pirenena hitondrana ny commune amin'ny fampandrosoana sy ny faritra misy azy. Arahoary ny fanadihadiana.
Ifaninana ireo komina amin'ny fanatanterana izay tetikasa fampandrosoana hita ny fasahazan'ny faritra sy ny vahoaka ao aminy. Tafiditra anatin'izany ohatra ny fampitomboana ny etra miditra ahafahana mitondra izay asa fampandrosoana izay. Isy ny fanampiana entin'ireo mpamatsy vola amin'ny fanatanterahany komina izany. Raha ny nambarany amin'ny hetsy ny fitsinjaram-pahefana dia vola mitetiny eo amin'ny 12 tapitrisa $, no hozaraina amin'ireo komina miisa 10 amin'ny komina 5 sy 900 misy manerana ny nosy. Misy noho izany fepetra takina amin'ny komina mba azon'izy ireny ity famatsim-bola ity. Mila manana teti-bola izy zany amin'iny taona iny. Mila manana ihany koa zany karazana hoe budget administratif zany hoe ny vita ny fandaniana ny teti-bola iny tsy maintsy budget tsy maintsy mametraka ihany koa izy hoe nanahoana ny fomba nanaovany ny vola reny inona ny zavatra vita zay le hoe karazana hoe budget administratif tsy maintsy manana an'izany izy ary tsy maintsy manana ihany koa izy comptable public dia ireny zavatra reny ho an'ny commune arivo voalohany zay mahatonga an'izay ary mahavita an'izay satria zay nisan'ny performance zay takila dia hoe mazava loatra tsy maintsy hisitraka an'izay vola zay avy amin'ny banque mondiale. Tsy iankina fotsiny ihany amin'ny subvention intsony araka izany ny komina. Efa fomba iray ahafahan'ny komina mijery izay lara-pameana ho azy ity fametrahana ny fitsinjaram-pahefana tena izy ity amin'ny alalan'ny fampitomboana ny hoenti-manana ho azy ireo. Na izany aza ny laza ny ministry ny fitsinjaram-pahefana fa isy ny sazy entitra ho an'ireo be ny tanàna manao atsirambina ny andraikiny amin'ny tsy fanatanterana ny asa fampandrosoana ao aminy. Isy mantsy ny fanaraha-maso atao amin'ireo fampiasan'ny komina ny volany. Mitaraina ireo mponao amin'ny Saint-Augustin noho ny fiaratsiany lalana makany an-toerana. Miaina tanteraka mantsy ny tahan'ireo mpizahatany tonga mitsidika any amin'ity tanàna mahafinaritra ity noho izay faharatsiany foto-drafitrasa izay. Ora maro mantsy no lany eny an-dalana raha miala eo Toliara akany amin'ny Saint-Augustin izay 420 km monja. Antsoava araka izany no ataon'izy ireo amin'ny tompon'andraikitra ijery akaiky ity lalana ity. Nanao ny fanadihadiana Patrick Elia. Tanàna isan'ny navoasarika mpizahatany tokoa raha ny any Saint-Augustin. Ity tanàna ity izay tafiditra ao amin'ny faritra Atsimo andrefana ary isan'ireo nahasarika mpizahatany tokoa na vahiny izany latopy-tany. Manana toerana maro azo tsidihina tsara ity tanàna iray izay tsy lavitra ny Toliara ity. Eo ny ranomasina mitadasika izay mahaliana ireo vahiny mpitsidika. Manampy izany ny akanton'ireo zava-mananaina anaty rano sy ireo zava-maniry isan-karazany. Ankehitriny anefa dia ny ena be ny tany fizahantany any Saint-Augustin noho ny fahasimban'ny lalana makany raha ny nambarany be ny tanàna voafita any an-toerana. Mitaraina manoloana izany ireo mpandraharaha misehatra ny fizahantany noho ny tsy fisihan'ireo mpitsidika. Na dia amin'ny vanim-potoana tokony mahabetsaka ireo mpizahantany azy dia zara raha misy ireo mitsidika mba tsy hitenena hoe tsy misy intsony izany. Maro nefa ireo olona mivelona amin'ny resaka fizahantany any an-toerana izay mipetra-potsiny noho ny tsy fisihan'ny asa. Ratsy dia ratsy tokoa ny lalana makany Saint-Augustin raha ny fitaraina ny be ny tanàna. Efa ora 10 na 9 mantsy no amitana lalana 420 km monja raha miala ny tanàna ny Toliara izay mampihemitra ireo mpizahantany. Antsoava araka izany ny ataon'ireo mponina any Saint-Augustin amin'ny alalan'ny be ny tanàna izay voafita any an-toerana mba hanamboarana io lalana io. Problemanay amin'ny fotoana zao izay sokafany lalana amin'ny avaratsy satria efa vita godromana na avaratsy makany misy makany mangiliny dia mitaraina zany izy ireo izay manana restaurant rehetrarehetra manana hotely any satria nahatsany anakao satria iny zany no lalana nahatsany anakao oity commune zany mampiasa ny lalana Saint-Augustin ny fotoana dia reo hotely rehetrarehetra mankany oity commune reo zany tsy misy iny amin'ny fotoana zao rehefa nisokatra lasa godron eny lalana mana any makany mangily fa raha tsy be lalana ty dia tsisy touriste zany mandeha any. Izay zany mahatonga anay miantso ny fitondram-panjakana zany mba hijery ny lalana izy satria zavatra tsy lava be izy manahaka hoe Saint-Augustin zany 23 km angamba miala mireo 7 iny zany tena ratsy mihitsy mila fanamboarana. Isan'ny tanàna azo lazaina fa milamina raha Saint-Augustin amin'ny ankapobeny teo amin'ny lafiny ara-pandriam-pahalemana. Noho izay olany tsy fananana asa vokatry ny tsy fahatongavan'ireo mpizahantany any an-toerana izay nefa dia hita miseho tsikelikely ny tsy fandriam-pahalemana toy ny alapotry.
eo amin'ny lafiny fampianarana kosa indray mila fanatsarana ny rafim-pampianarana eto Madagasikara mba ampiakarana ny letany fahaizan'ny zaza malagasy raha nitatra amin'izay mantsy raha nitatry ny ministera ny fanabeazam-pirenena dia maro ireo ankizy mpianatra no ambany fahaizana isany mahatonga izany ohatra ny tsy fahavitan'ireo mpianatra hatramin'ny farany ny fianarana antony mahatonga ny ministera sy ireo mpiara-miasa aminy namola volany drafim-pampianarana vaovao na ny PSE izany izay nakana ny hevitry ny loholona androany panampanazavana isan'ny fanakenana nataony teo anivon'ny antenimieran-doholona ity drafim-pampianarana vaovao nentin'ny ministera ny fanabeazam-pirenena nanoloana ireo loholona androany ny fanagasiana ny fampianarana eto Madagasikara ny fanagasiana ny fampianarana izay efa nolazain'ireto loholona ireto fa tsy naomby raha nefa nisy tamin'ny fitondrana teo aloha araka ny PSE mantsy dia novaina ho 7 taona ny fampianarana fototra ka ny 3 taona voalohany amin'izany dia natao ianarana ny teny malagasy ny fahaiza-manoratra izany ary ny kajy tsy misy malgasisation zany dia hoe ampianarana ny teny gasy daholo ampianarana manelana tsy zay misy fa nidingana 3 taona voalohany ampianarana ny teny gasy mba ahafahana mpianatra malagasy mamaky teny manoratra mikajy teny avy eo mijeritsikely ary ny tena marina nanotanjosika ndiany ankizy miala amin'ny manana misy mafy tanteraka ny français ny ankizy tonga ny amin'ny baka amin'ny terminale mafy tanteraka ny teny ankizy sisy malgasisation ilay asy fotoana dia ny tanjona dia mba ahafahana mpiditra sy manome ny farafahakely izay eo amin'ny sihatry iraisam-pirenena dia ankizy miditra amin'ny sihatry ny asa amin'ny bagage tsara indrindra mbola fakakevitra ihany no atao amin'ity PSE izay anatsarana ny fomba fampianarana eto Madagasikara ity raha ny nambarany ministry ny fanabeazam-pirenena mbola hoentina amin'ny filakevitry ny gouvernemanta sy ny ministra mialohany hitondrana azy amin'ireo mpamatsy vola izy ity aorian'izay dia isy ny famatsim-bola ampiarana ity rafim-pampianarana vaovao efa voahitsy ity raha ny nambarany ministry ny fanabeazam-pirenena hatrany. Oh, encore? Panne de courant? Arrêt de production? Arrêt de chantier? Et même plus? Pour tous ces problèmes d'énergie, notre solution, les groupes électrogènes CGM 100% italien avec moteur original. Puissance à partir de 10 kVA, garantie 1 an, SAV de qualité. Fini les coupures, soyez autonome. Batimax. La qualité au meilleur prix. Godrej vous présente ses gammes de coffres-forts pour une sécurité maximale de vos biens. Fabriqués à partir d'acier épais très robuste et anti-corrosion. Fermeture sûre et ingénieuse. Étagères réglables en hauteur. Différentes dimensions disponibles. Testés par des laboratoires internationaux. Résistants au feu et au cambriolage. Leader en Inde en système de sécurité. Et présent dans plus de 45 pays. Garantie 1 an. Batimax. La qualité au meilleur prix. Eh, tia manadiady ve ianao? Eo ampedy Facebook Madomasa fotoana ny asabotsy 13 May 2024 hitanao ao aloha hevitra voalohany. hoan'ireo miresaka avy any ivelany tsy neken'ny komisiona nanangana ny hetsika en marche ny idiran'ny Emmanuel Valls ao anatin'ity hetsika amin'ny fifidianana solombavam-bahoaka tsy nahafeno ny fepetra idirana ao anatin'izany mantsy ny tenany any États-Unis sambany androany no niaonan'ny ministry ny raharaham-bahiny Rosiana Sergei Lavrov sy ny filoha Amerikana Donald Trump tany Washington tao amin'ny Maison Blanche ary any Corée du Sud voafidy ho filoha vaovao ao Korea Atsimo i Moon Jae-in ary androany no nandray ny fahefana ny tenany izy izay mpisolo vava ny aro ny zon'olombelona teo aloha ka lany avy hatrany tamin'ny fifidianana eo amin'ny sary France 24 no hitondrany Mikael Ratsimbazafy ny antsipirin'izay. Annoncé tout à l'heure Jean-Paul Delevoye, je vous propose de l'écouter, il était sur Europe 1.
tsy afaka milatsaka ho fidina solombavambahoaka amin'ny anaran'ny hetsika République en Marche Emmanuel Valls raha ny nambarany Jean-Paul Delevoye izay filoana nangana ity hetsika ity tsy mbola mahafehan'ny fepetra tokony hidirana ao anatin'izany mantsy ity Prime Ministre teo aloha ity. Emmanuel Valls izay nametraka ny fangatahany omaly ary nilaza fa isan'ireo hamen'ny maro anisa amin'ny mpiaradia amin'ny fitondrana eo anivon'ny parlemanta. Candidature, quel que soit le plusieurs dossiers sensibles, notamment voalohany izao no niaona ny ministre ny raharaham-bahiny rosiana sy ny filoha amerikana Donald Trump tany Washington tao amin'ny Maison Blanche. Ity fiaonana ity izay hiresahan'izy ireo momba ny toetra raha maro tahaka ny Ukraine sy Syrie. Mikasa ny hitady fanohanana amin'ny amerikana raha teo i Moscou manoloana ilay tetikasa fananganana faritra voaro efatra izay niarahany tamin'ny Turquie sy Iran ny herinandro lasa teo tany Astana afahana mampiena ny herisetra any Syrie. Etsakilana nefa nanapa-kevitra ny hamatsy fitaovam-piadiana ireo Kurda any Syrie i États-Unis mba hiady amin'ireo fanjakana islamika fiatsika izay tsy nankatoavin'ny Turquie. Au lendemain de l'annonce de sa victoire, Moon Jae-in a prêté serment devant l'Assemblée nationale. Voapetraka somatsara eo amin'ny fitondrany androany Moon Jae-in rehefa nolaniany ireo vahoaka mpifity koreana tatsimo nandritra ny fifidianana filoham-pirenena tao an-toerana. Nanao ny fianianany teo anatrehany ireo vahoaka ity filoha vaovao ity androany fa anatanteraka ny asany amin'ny mampitondra azy. Izy izay efa tsara laza hatramin'izay amin'ny mampisolo vava miaro ny zon'olombelona azy teo aloha. Nandritra ny teny nataony dia nilaza ity filoha vaovao ity fa ho an'ny Pyongyang hifampiraharaha manoloana ny fampiasana fitaovana ara-nokleary tsy ara-dalàna ataony ity firenena ity. Manantena kosa etsakila ny ponina ny hisian'ny filaminana eo amin'ny Korea Avaratra sy Korea Atsimo satria efa antaonany maro ny rotonta noho ny sarabazana. Ankoatran'izay anefa dia mila hamafisina ihany koa ny fifandraisana amin'ny Chine. Être prêt à se rendre tout de suite à Washington. Mitombo isan-kehitriny ny ankizy mpianatra mahay sy mahafehy lalaon-tsaina échec. Manomboka mihotony ny vokatra voalohany ny fédération taoriana ampidirana ny mini-chess tany amin'ireo sekoly filamatra na école pilote eto an-drenivohitra. Androany no nozaraina ny mari-pahaizana ho an'ireo mpianatra rehetra nandray ny fahalalana feno. Mitatitra izay kony Rakotondra-Miarana. Efa misy indray ankehitriny ny andiany vaovao amin'ny mpilalao échec mivoaka avy amin'ireo sekoly nampidirana manokana ny mini-chess. Ohatra iray ny école au petit monde ny Faravohitra efa manana ny lenta voalohany sy ny lenta faharoa ho an'ny ankizy 5 hatramin'ny 7 taona. Ny voalohany efa mahalala ny fitsipika fototra ary ny faharoa efa afaka miatrika fifananana mihitsy. Les échecs peuvent beaucoup contribuer à un développement personnel, à la scolarisation, et partout où on a développé des échecs en bas âge, on constate que les petits-enfants qui jouent aux échecs sont bien plus performants à l'école et que les échecs peuvent contribuer pleinement au développement de ces règles de vie, en particulier la discipline de groupe, le respect de l'autre, le respect des enseignants, l'envie d'apprendre et l'envie de gagner, mais aussi et surtout l'envie de jouer. Et je crois que ce qui est le plus important, c'est de donner envie avec ce jeu qui est un jeu formidable. Ny sekoly filamatra tsirairay nampidirana ny mini-chess dia samy nandrefasan'ny fédérationna mpampianatra manokana. Androany nozaraina ny mari-pahaizana ho an'ny ankizy rehetra nianatra ity mini-chess ity. Ireo ankizy kosa sao dia milalao anaty club manomboka izao satria ny sekoly rehetra nisy mini-chess zany mba ahafahandreo ankizy manaraka ny tsy hoverina zavatra ny anarany dia nanangana club avokoa dia anyreo ankizy manao fanamafisana ny zavatra ny anarany fa manombo zany dia ankizy vaovao na hoe promotion vaovao indray zany no ampianarina mini-chess zany amin'ny zay hoe ataontsika hoe miditra amin'ny phase 2 zany. Efa ampidirina any amin'ny sekoly mpanjakana ihany koa ankehitriny ny mini-chess. Tonga dia vao mariky ireo mpampianatra avy hatrany ny fahavitrian'ny ankizy kely mandray ity lalao-tsaina iray ity. Dia iny ihany koa no etiko metraka ny mandram-pioana ho amin'ny rahampitso indray ankasitrahana ianao nanaraka hatramin'ny farany. Veloma tompoko. Azadino fa mbola afaka arahinao ao amin'ny www.rta.mz ireo vaovao misongadina rehetra.